Mety ho toetry ny alina an-dranomasina ny alakamisy 21 mey 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny zoma 22 mey 2026 amin'ny enina ora maraina. Samia mailo sy mitandrina hatrany isika mpampiasa ranomasina na tsy misy azy ny fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaombatra amin'ny tanjona Angotsy, Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Anorana malefaka, ho avy atsimo ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, anorana malefaka, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja andidina ny roa metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona mahalana, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe na airy ny ranomasina, haavon'ny onja, roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra, isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefan'ny tanjona vohimenatra ary mitanjona Ankaboa, andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na Airy ny ranomasina. Avoan'ny onjo, roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra, isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Tanjona Ankaboatra ary mitanjona Vilanandro, andrahona vitsy, ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Ahavoan'ny onjy iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray. Hielina avy andrefana kosa ny alina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby sy Andrahona mitsitokotoko. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho dona adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, Iray metatra manakaiky ny tanjona bobaomby ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra kosa ny any an-kafa.